Lazao aminay izay andro hahatongavan'izany ary izay famantarana ny fiavianao sy ny fahataperan'izao tontolo izao. Fa ny firenena rehetra samy mandeha amin'ny anaran'ny andriamaniny avy, fa isika kosa handeha amin'ny anaran'ny Naharintsika mandrakizay doria. Ny lesotsika amin'ity laharana faha 005 ity na ny 005 dia hanao famintinana kely mahakasika an'ilay anaran'ilay Ray isika. Ndeha ange vakintsika ao amin'ny Hosea, faminaniana momba ny resaka anarana izy ity, dia ny hoe Hosea toko faharoa andininy faha-19, andininy faha-18 dia ka hatramin'ny faha-19 vakintsika amin'ny anaran'ilay Yahshua, Ary raha mby amin'izany andro izany hoy Yahweh dia hataonao hoe vadiko fa tsy ataonao intsony hoe balako, dia ilay balako a, ery ambany ery misy ranovoay kely dia tompoko, na hoe ilay hoe lazain'olona hoe seigneur na lord, dia fa tsy tsy fa esorina ko amin'ny vavany ny anaran'ireo bala, averiko tsara indray mandeha, fa esoriko amin'ny vavany hozy izy ny anaran'ireo bala, ka tsy ho tsarovana amin'ny anarany intsony ireo. Izany hoe faminaniana ao anatin'ny Testamenta Taloha dia tanteraka, ary mbola namafisin'ilay tamin'ny Testamenta Vaovao koa izany, sao manko misy hanao indray ah ilay Testamenta Taloha tsy dia misy dikany firy fa ilay Testamenta Vaovao. Fa namafisina tsara fa faminaniana mbola ho avy io fa esoriko amin'ny vava ny anaran'ireo bala. Izany hoe anaran'ireo bala izany izany dia karazana créature izay ohatran'ny hoe omby, sampy, la croix, Amon Ra, Amen, karazana sampy kely be da be, anarana andriamanitra tsy izy, ny tompo, ny demonia, ny anjely mivadika, misoloky mpamorona, ohatrohatr'izay zany le izy. Fa raha mandinika ange tsika fa na anatin'ireny bokin'ny fanaovana mazia ireny ary an, de miantso anaran'le ray tena le tetragramme tena marina e, mbola ampitahorina an'ireo fanahy zay antsoinao mba hahatonga anao hahazo vola. Ny tiana ambara zany de hoe mahery io anarana io, mangovitra eo anatrehan'io daholo an ny firenena rehetra ka tsy misy tokony atahorana, ny basy sy ny armes sy izay rehetra rehetra avoakan'ny olona zany hoe ah misy ny arme nucléaire, bomba asa, bomba zao, arme laser, de tahaka ny zozoro eo anatrehan'le olona reo mino an'io anarana io, tahaka ny nataon'ny gasy taloha hoe rano, rano, de vadika rano ny bala sy ny ny tafondro. De ohatrohatran'izay a le zavatra amintinana anarana raha fintinitsika farany zany a le resaka anaran'le ray de hoe mazava be hoe Ioda le i zany, Y, de H le he le louange le fiderana, de le W na hoe wao zay mendrika vavy a, de H de fiderana, io le mahatonga an'le hoe dindo, dindo efatra, dindo dimy. De hoe rano a, afo a, tany a, rivotra. De le fahadimy moa zany le hoe ether takan'ny ratsan-tanan'olona dimy, zany hoe le mpanelanelana. Zay no nahatonga an'le zana-tsora. Raha tononontsika tsy asiantsika zana-tsoratra io a, i iod he waw he io a, tsy asiana h o sy le alef alafa sy omega a, de mahatonga de i h o h. Voaka foana le h o. Na tsy asianao zana-tsoratra ary ao anatin'ilay izy. Dia zay ny anaporofoana fa mahery io anarana io ary fananihiny mihitsy zay satria zay manaharinahary anazy, hainy ny fisainan'ny olona tsirairay, hainy ny nanafina an'io tanatin'ny baiboly, fantany fa hisy hikitikitika tahaka ny voalazan'ny bokin'ny apokalypsy izay manambara ny resaka hoe zay mikitika hozy izy dia alana aminazy ny hazon'aina, zay manampy dia ampiana koa ny loza mahazo azy. Any amin'ny Apokalypsy faraparany misy an'izay. Dia ny zavatra tena tiako ambara dia hoe. Amin'ny Zefania raha vakintsika andininy faha toko fahatelo dia efa io mihitsy hoe faminaniana ihany koa hoe ary ny anarany ao azo ny alofany rehefa any am-parany aza dia misy lasa mialoka amin'iny ny olona io anarana io fa amin'izany dia any amin'ny Zefania toko fahatelo ihany andininy faha-9 fa amin'izany dia hovako ho madio ny molotry ny firenena rehetra ho firenena zany. Tsy maintsy misy fotoana zany tsy maintsy ho tonga io faminaniana io hivadika an'ity anarana tena marina izay tononina hoe Yahoah ity fa mangovitra ny eo anatrehan'io daholo ny olona rehetra n'iza n'iza tsy maintsy mangovitra. Ohatrohatr'izay zany le anaran'le ray. Be da be momba ny resaka faminaniana momba an'io anarana io. De misy hoe misy horohorontany, famantarana, mbola ho resahantsika zay fa ndeha tsika aloha ny andeha handinika momba ny anaran'le zanaka am'zay hoe ahoana rehefa fantatritsika ary fa le anaran'le ray de le hoe Yahowa izay hoe le naharan'ny lahy sy naharan'ny vavy, zay mahatonga anazy hoe androgène mitambatra de avy eo iny nasehony tamin'ny hoe nalana tamin'ny taolan-tezan'i Adama i Eva satria nitambatra zany de nisarahana, zay le izy. Misy moa ny miteny hoe il s'agit d'une côte mais pas d'un côte fa tsy hoe côte-m-behivavy no nalana an'le lehilahy satria zay le izy fa raha ny version ana baiboly isan-karazany dia hita hoe lehilahy no nakana an'le vehivavy fa tsy hoe avy any amin'le taolan-tezan'le raha vehivavy no nakana an'le lehilahy, ohatrohatr'izay le izy. De mbola hojerevantsika izany amin'ny fotoana mahamety azy. Ao anatin'ny anaran'le zanaka de vakintsika any amin'ny Jaona, ndeha jerevantsika any amin'ny Jaona hoe ahoana ny namantarana fa hoe avy any amin'le anaran'le ray no nakana le anaran'le zanaka. Satria tsy afaka mamorona tsika, tsy hoe ny interprétation ako na ny interprétation an-dRakoto no nanaovana nanazavanao anazy. De zay no mahatonga an'le hoe rehefa mampianatra tsika de izay no ampijerevana eo ary zany fomba hamantarana fa tena avy any amin'ny anaran'le ray tokoa ny anaran'le zanaka. Ao amin'ny Jaona toko faha-5 andininy faha-43. Ataontsika 41 aloha de vakintsika hatramin'ny 43. Jaona toko faha-5 andininy 41 ka hatramin'ny 43 amin'ny anaran'i Yahshua na le Mesia. Tsy mandray laza avy amin'ny olona aho, andininy faha-42, fa fantatro ianareo fa tsy misy fitiavana an'ilay Nahary ao am-ponareo. Apetrany tsara mihitsy, tsy misy fantany zany, tsy misy fitiavana hoy izy, zany hoe olona tsy miraharaha ny anarany fa hoe mety foana io izay anonona anazy fa hainy foana io raha inona tononako anazy na inona. Izaho dia avy amin'ny anaran'ny Raiko, avy amin'ny anaran'ilay Yahweh. Nefa tsy raisinareo raha misy hafa avy amin'ny anaran'ny tenany dia ho raisinareo ihany izy. Misy olona izany avy amin'ny anaran'ny tenany ilay nanoratra ilay baiboly nifandimby nesorina natao i tamin'ny voalohany dia avy eo navadika tsy dia avy eo navadika i kely dia novadika tompony ny sasany nivadika anarana titre. Anarana ny bala. De ohatrohatr'izay zany le zavatra hoe anankiray hoe avy any amin'ny anarany indray de mbola vakintsika ihany ao anatin'ny any amin'ny Jaona ihany. Efa nolazainy ihany koa fa hoe misaotra anao aho hozy izy fa nomenao ahy ny anaranao. Vakintsika izay ny amin'ny Jaona toko faha-17 nge e, andininy fahenina. Ataontsika andininy fahadimy mihitsy fa mivavaka izy. Ilay Mesia io resahako io an, ilay Kristy lazaina hoe Mesia izany io. Ary ankehitriny Ray ô, mankalazà ahy ny tenanao, dia ny voninahitra nirahako taminao fony tsy mbola àry izao tontolo izao. Nasehoko tamin'ny olona izay nomenao ahy avy tamin'izao tontolo izao ny anaranao. Anao ireny, ka nomenao ahy. Izay no mahatonga an'ilay anarana hoe Mashia HaMashia, irak'ilay Mesia, izay ilay Yahweh, irak'ilay Yahweh. 100% olombelona izy ary 100% mpandray anjara tamin'ny famoronana. Izany no midika fa mpahary ihany koa izy. Fa izy nanana ny hiérarchie, manana ny hiérarchie-ny izy hoe ny rainy ambony dia ny zanaka ambany. Misy hiérarchie ohatr'izay ilay izy, ohatran'ny hoe tahaka ny hoe général, caporal, capitaine sy ny sisa sy ny sisa. Fa nandray anjara izy tamin'ny famoronana. Dia niteny izy hoe nomena an'ilay zanaka. Izay ilay nahatonga an'ilay izy hoe anao ireny hozy izy ka nomenao ahy ary notandremany ny teninao. Izany hoe avy amin'ity anarana ity izany no mahatonga ny olona hanam-pitiavana, hahatonga ny olona hitandrina ny teny. Dia ary amin'ny andininy faha-11, amin'ny tapany faharoa, Ray Masina ô. Ray Masina izany izao anarana inona izany? Anarana iombonana natokana ho an'ilay Ray izany, fa tsy tokony hisy olona hisompatra anao an'izay. Fa ny anarana samirery foana moa no resahantsika eto. Tsika tsy mbola miresaka anarana titre izany na hoe anarana lohateny. Tehirizo ireo amin'ny anaranao izay nomenao ahy, mba ho iray ihany izy tahaka ny maha iray antsika. Andininy 12, Raha mbola teo aminy aho dia nitahiry azy tamin'ny anaranao izay nomenao ahy. Hitantsika izany fa n'inon'inona izany izay vakiana ao anatin'ny soratra masina dia anarana, anarana, anarana. Io no atao hoe filazantsara. Ka raha vao diso sy voakitikitika ny anarana dia efa tsy misy maha filazantsara anazy, tsy hitako izay maha filazantsara anazy raha vao diso. Izay no mahatonga ny hoe mila karohana, mila porofoina fa marina ilay anarana toriana. Dia efa fantatra izany izy izany izao dia anjaranao sisa ny hoe handray ianao na tsy handray. Efa nampataha dia mbola vavaka indray izy ary amin'ny andininy toko faha-17 andininy faha-26 ary efa nampifantariko, mbola naveriny ihany azy ny anaranao, efa nampafantarina azy ny anaranao ary mbola hampifantariko ihany, mbola tsindriny ihany mba ho ao aminy ny fitiavana izay nitiavanao ahy azy ary izaho koa ao aminy. Izay ilay miteny hoe inona ny didy lehibe dia fitiavana. Izany hoe raha te hanam-pitiavana izany tsika nefany an, tahaka ny hoe olon-tianao ve, tsy fantatrao ny anarany fa mandainga ilay olon-tianao dia azo lazaina hoe tiana izany. Fa tsy maintsy fantatra foana ny anarana vao afaka miteny ah iza ny anaranao dia miteny ah tena zay tokoa iza marina ny anaran'iny olona iny e, mila fantarina aloha ny anarana, zay no ahafantariko azy de zay aloha anazy de iraka, inona moa zany de ndeha ary hidirantsika am'zay le izy mba hahatonga antsika hoe inona, ary raha vao mijery tsika an'ireny ohatran'ny hoe karazana horonantsary ireny zao ohatran'ny hoe passion du Christ de mahita tsika an'le misy an'le teny hebreo. Yahshua avy Nazareth. Jerevo tsara avereno le tapany le amle izy le efa voasambotra de miteny le vehivavy ho an'ny zareo Israelita de miteny an'izy io ataony à dossier le izy na ataony hoe titre sy ohatry ny karazana ataony hoe contracter-ny na hoe tereny le anarana de lasa Yeshua de averiny le izy de lasa zay koa ny asa tao anatin'izay io ratsy io na le anjely ratsy a de namadika le anarana ho tsotra ohatrany hoe araraotiny, io zany manararaotra io e, tahaka ny hoe misy A alefa ao anatin'le anarana de omby de lasa le omby omby no tompoina fa tsy le tanana namorona, tahaka an'izay koa le anarana lasa araraotina zany le anarana ohatrany hoe amin'ny tenin'ny sianaka moa zany de bôdika, le anarana afohezina, ohatrany hoe zany anarako zao Olivier de lasa atao hoe Oli, Raholy, de afohezina fa tsy tena anarako zay fa ny olona miteny an'izay fa za mahalala an'izay zavatra zay, de ohatr'izay le izy fa rehefa tena antsoina eny an-dalana matetika misy fotoana tsy za tsy de tsy miteny an'zany fa olona vitsy no mahalala an'zany ohatran'ny hoe zoky na olona tena vitsy namana akaiky fa raha olona hafa koa mpiara-mianatra tsisy hiantso anah an'zany, ohatrohatr'izay zany le izy. De ny zavatra tena hoe anisan'ny tena inona zany de hoe inona ary le anaran'le zanaka de jerevo tsara ange le S io e, misy an'io ohatra hoe raisintsika zao le ohatran'ny hoe Jesosy de le Sho. Ao le izy. De raha jerevantsika amin'ny teny hebreo le ilay hoe dikany hoe shoah na hoe shin izy amin'ny teny de nify moa zany ny dikany amin'ny teny hebreo shin. Izay na hoe tsipìka ihany koa na hoe flesy zany. De io a le dikany hoe shoh de hoe iraka. Izy koa le natao sorona zany hoe le solon'le zanak'ondry no soloina. Zay zay nge nahatonga ny teny ao anatin'ny tenin-dry zareo jiosy. Shoah e! Dikany hoe Shoah zany dia hoe catastrophe na hoe famonoana ny Jiosy enina 6 millions, 6 tapitrisa ireo Jiosy tamin'ny andron'ny Nazi. Dia io koa zany no lazaina hoe amin'ny teny grika dia hoe holocauste zany, izay midika hoe sacrifice par le feu, zay no dikan'ilay holocauste. De le iraka, zay no nahatonga ny anarany hoe Sho, tsy afaka zany le Shin zay le amin'ny teny hebreo le Shin, raha jerevana zany amin'ny teny hebreo le anarana de Yod He Shin Waw He, raha isaina zany le izy de lasa dimy, raha tsy asiana zana-tsoratra. Fa raha sisihina zana-tsoratra izay voalazan'ny soratra masina ilay izy dia ny alfa sy omega ihany no anatiny dia lasa ny isa fitambarany dia lasa anaky valo. Io ilay lazaiko hoe isan'ny anatin'ny andro calendrier. On a huit jours fa tsy sept jours. Izany hoe manana andro anakivalo aho, voalazan'ny soratra masina izany mbola hojerevantsika izany hoe ahoana fa tsy nga tsy fito andro. Valo ilay izy fa tsy fito fa jerevo tsara. Fa ny andro fahafito no natao hitsaharana, ary izy tsy nanome anarana anarana andro fa taty aoriana no namoronana ny anaran'ny andro. Mbola jerevantsika daholo izany. Izao dia avy amin'ny anaran'ny Raiko izy nefa tsy raisinareo, sy raha misy hafa avy amin'ny anaran'ny tenany dia ho raisinareo ihany izy. Any amin'ny Jaona hoe, mivavaka amin'izay fantatrareo nareo fa nefa tsy fantatrareo, tsy fantatrareo fa avy any amin'ny Israelita na ny ny Jiosy ny famonjena, Iahodà, ny Iahodà ny famonjena. Any amin'ny Matio toko fahatelo ange jerevantsika e. Matio toko fahatelo a. Any amin'ny Matio toko fahatelo any raha jerevantsika dia misy an'izao any amin'ny Matio toko fahatelo any, andininy faha-11. Vakintsika izay amin'ny anaran'ilay Mesia. Izaho dia manao batisa amin'ny anaran'ny rano ho amin'ny fibebahana, fa ilay avy aoriako no mahery noho izaho kosa, tsy mendrika hitondra ny kapany aza aho. Izy no hanao batisa anareo amin'ny Fanahy Masina sy ny afo. Hanazava an'io misimisy tsika, inona tokoa ilay batisan'ny afo, inona ilay batisan'ny fanahy rano. Ny nataon'i Jaona mpanao batisa moa izany, Iona, Iona, Iona mpanao batisa, nataony tamin'ny rano. Fa le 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 Mesia, le Mashiah dia nanao batisa tamin'ny afo. Dia io le Fanahy, Fanahy Masina. Fanahy Masina moa izany dia tsy iza fa le hoe nahary vavy, nahary lahy. Dia azavaintsika, io le misy ifandraisany amin'le resaka le sexualité. Satria man- manazava kokoa izy an'io ny misy an'i Nikodemosy tamin'ireny hoe tsy fantatrareo va sa zay raha tsy ateraka indray ianareo de tsy hiditra fanjakan'ny lanitra, misy dikany io, misy misy zavatra idirana lalina fa ny zavatra tena tsara ho fantatritsika zany an dia ao ampovoany an le anaran'le zanaka, zay mahatonga an'le Ia le nahary lahy zany de Oa le nahary vavy. de le show le iraka anay ilay zanak'ondry tsy niteny, tsy nanan-kilema fa novonoina, izay novonoina tahaka ny tandindony tamin'ny famonoana ny Jiosy. Iny moa izany dia efa hoe araka ny tenin'ny zareo zareo Israelita ihany ny teny hoe avelao aminay sy ny taranakay ny ràn'io. Dia izay no nahatonga ny ry zareo Jiosy nihalan'ny olona. Zareo koa moa rahateo no anisan'ny ny mpisorona sy ny ireo mpitia miakanjo lava sy ny tia arabaraba sy ny mijorojoro eny amin'ny pilipitra sy tia deradera, ireo no tena anisan'ny ampanga dia zay. Tena nihatra tamin-dry zareo tokoa ny ràn'ilay Mesia. Be dia be amin-dry zareo Israelita mbola tsy mino ny fiavian'ny Mesia fa mbola miandry. Misy ihany ny mino, ireo vitsy an'isa izay manaraka an'ity anarana ity sy manaraka ny calendrier marina izay hoe calendrier luni solaire tsy tsy calendrier hoe gregorien akory a fa calendrier an'ny volana sy ny masoandro tsy ny masoandro fotsiny akory ny andeha amatao famantarana ny andro fa mpanapaky ny alina sy ny atoandro a mpanapaky ny mazava dia ny masoandro a dia mpanapaky ny alina ny volana. Tahaka ny hoe lahy sy vavy, zay no mahatonga an'le miteny an'le iode de masoandro, de ny ny oa de ny volana. Misy ifandraisany zany ny anarana, misy ifandraisany ny calendrier, misy ifandraisany dolidoly ny endriky ny tany, misy ifandraisany dolidoly. Azo azavaina ny anaran'ny Andriamanitra eto ambonin'ny tany rehetra zany ity anarana ity. Na miresaka tsika Shiva, na miresaka tsika Bouddha, na miresaka tsika Allah ao anatin'io dia voazavan'io tetragrama io daholo. Raha ohatra fotsiny hoe ameko ohatra tsika tamin'ny miverina kely amin'ny anaran'ilay Ray, tetragrama dia Yod He Waw He avadika dia terena io dia lasa tononina dia ambadika dia lasa Allah ny ambadika ilay izy, rehefa avadika io amin'ny teny arabo dia lasa Allah. Nefa fantatritsika tsara fa ny Aleph dia omby. Raha tsaraina amin'ny anarana teny hebreo izany izy dia tsy tsy manome ny anarana marina le ny anarana. Fa mila tsaraina amin'ny anarana tetragrama zany hoe iza ny anaran'ny, raha ohatra miteny tsika hoe Shiva dia tsaraina amin'ilay anarana tetragrama zay. Dia anjarantsika ny mandinika fa mbola hijerevantsika daholo zany amin'ny fotoana mahamety azy. Ny zavatra misy a, dia ity anarana ity a dia fototry ny zavatra rehetra eto ambonin'ny tany. Dindo dimy. Taloha ny fantatra ny anarana tany am-pianarana dia ny hoe dindo dia anankiefatra ihany, rano, tany, afo. Rivotra, tany, zay ny fantatra fa mbola misy an'le mpanelanelana dia io le nahatonga an'le hoe zanaka mpanelanelana dia le ô, le maso nasehon'ny olombelona satria ny olona hoe tonga nofo aho hozy izy mba ho fanambarana ny Ray, ny olona tsy mety mino raha tsy mahita dia tonga taty mihitsy izy te hahatsapa ny olombelona hoe zakan'ny olona ve, tena mafy loatra marina amin'ny olona ve le fiainana ety ambonin'ny tany dia nidina tety izy, zay no nahatonga ny hira hoe tonga nofo aho ho fanambarana ny Ray, dia tonga tety izy an, dia inona ny zavatra nataony? Niaina tahaka ny olombelona izy, kibo noana, nijaly, kapoka, rehoka, daka. nefa dia tsisy tsiny. Dia nampianatra an'io anarana io izy. Io ny atao hoe filazantsara. Voalazan'ny soratra masina izany. Ka raha vao io no voakitikitika dia tsy ihany. Raha fintintsika izany ilay izy dia ilay anaran'ilay ray dia Naharilahy izay miendrika masoandro dia tanana no namboatra, miendrika filahiana, dia ny wa indray a, dia vehivavy na vavy a, izay fila fivaviana fa nahary vavy a, mandray a rano, izay mahatonga ny ray afo dia ny ray rano, izay mahatonga ny hoe rehefa mirehitra be ny afo a dia ampitoniany ny rano. Dia ireo anelanelan' ireo ilay fiderana ny asa izay ilay hoe dindo anankiroa dia ny tany sy ny rivotra. Dia tsy maintsy misy ny mpanelanelana dia ilay zanaka na hoe ether izy amin'ny teny fantatry ny olona izany. Ilay mpanelanelana zavatra tsy hita maso mpanelanelana. Izay mahatonga ny ratsan-tanana anankidimy io. Dia izay koa no nahatonga ilay anarana amin'ny teny hebreo hoe Ishavet. Izany hoe lahy sy vavy ao an-tranon'ilay Nahary. Efa voalazantsika tany amin'ny Genesisy aza ijerevana hoe raha mivoaha kely hoe andeha isika hamorona olombelona tahaka ny endritsika dia lahy sy vavy no namorona, Elohim, pluriel, isika, fa tsy niteny izy hoe El, Elohi. Dia izay no nahatonga ny hoe lahy sy vavy. Izany hoe raha nampanao filozofa taloha ry zareo filozofa taloha dia miteny hoe. Fantaro ozy ny olombelona dia fantatrao ny tontolon'ilay Nahary. Fantatritsika ny teny an'izay. Mpanao filozofa niteny an'izay. Ery Socrate sy ery Platon izay efa niteny fa hoe connais toi toi même et tu connaitras l'univers des dieux. Izany hoe mila fantarina aloha izany ny olona hoe lahy, vavy. Fa tsy nametraka mihitsy. Ka raha ohatra ary, mety misy hiteny zao tsika, ka raha ohatra ary nisy olona nateraka ohatran'ny vavivavy fihetsika izy na lahilahy fihetsika, dia ahoana ny atao? Dia mazava ho azy, fa tsy maintsy anjarany ny misafidy, tsy maintsy manaiky ny zavatra efa nametrahan'ilay Nahary anazy, zay ilay izy. Tsy maintsy mi-se soumettre izy, tsy maintsy manaiky izy, dia izy no miezaka. Raha mahatsapa izy fa malemy dia miezaka mba mikotrakotrana izy, mba manao lahy. Fa io koa miankina amin'ny fitaizan'ny ray sy reniny azy hoe fahadisoan'le ray sy reniny dia zay. Zay no tsara ianarana an'ity anarana ity satria fototra tena fototra mihitsy ity. Dia ohatr'izay a le resaka anarana dia misisika eo ampovoany izany io iraka. Zay no nahatonga na dia na testamenta va- testamenta raha arahantsika amin'ny testamenta fotsiny ary hoe testamenta taloha dia le ray aloha no niasa, somary nasiatsiaka mihitsy izy. Nify sy maso solon'ny maso, nify solon'ny nify dia tonga le zanaka dia somary Naninona? Misesy mihitsy io telo. Ny ray niasa voalohany dia tao amin'ny faharoa ilay zanaka, ampovoany moa izany, dia fahatelo ilay fanahy, ilay nahary vavy. Malefadefaka. Izay no mahatonga an'ilay fanahy. Fa io kosa anefa manaova ratsy an'io vavy io ianao na maha olombelona fotsiny aza tsy eken'ny olona mikasi-tanana vehivavy izany. Tezitra be ny olona raha vao kitihina. Tahaka izay koa ny fanahy. Rehefa tsy mihaino an'io foana ianao dia lasa fahotana. Tsisy famelana intsony rehefa manota an'io fanahy io ianao. Izay no mahatonga ny hoe fivavahana koa rehefa manao tsinontsinona ny ny vehivavy a, dia tsy izy koa izay. Fa na ry lahy sy na ry vavy a, hajaina io. Zay le fototra. De matetika isika matetika rehefa ohatra ka manoloana ny fahamarinana dia sarotra amintsika aloha ny mandray azy. Zay foana moa ny zavatra rehefa misy. Dia sarotra raisina dia ohatran'ny hoe ah tsy re, ohatran'ny mampime rehefa tena mandeha amin'izay vao tena ah ohatran'ny tena marina ihany izy izany. Araka ilay fomba fitenenana io ny fatra-pandà ihany an, ny fatra-panaiky avy eo. Fa mazava ny voalazan'ny soratra masina dia I A le Ray, I Iod dia A Aleph dia H le fiderana dia W na Waw lay vavy dia H dia tonga le zanaka dia iraka dia Sho irak'ilay Ray zay mahatonga le Yahshoa. Tsisy niniana azonao foronina io asianao U indray, ny U zany alphabet latin zany, U, rehefa mametraka U ianao dia tsy mety fa O na O, O fa tsy U. Ka raha nataonao Yahoua hafa ny izay feo izay. Tsy la tsisy tsy azo afangaro alphabet latin ny tetragrama hebreo fa rehefa hebreo izy dia izay mahatonga ny hoe manakaiky ny finoana gasy dia anisan'ny tena teny fototra ny teny malagasy malaza amin'ny teny rehetra rehetra, teny asyriana, teny arameana, teny anglisy, teny frantsay, teny be dia be zany ny voalazan'ny voafehin'ny teny malagasy izay teny sanskrit be dia be. Gaga ny mpandinika fa tena teny efa maty tena efa maty nefa ka mbola misy hoe tonga tany tany Dago izy dia hoe ah ohatran'ny tena Teny efa langue morte zany teny zany nefa maninona mbola tenenina ihany k'zay le izy. Io zany ny teny fototra, araka ny isan'ny teny hoe safiotra le le zareo israelianina ao any any Israël. Fa ny malagasy an, na ny gasy no tena tena hoe voalohany. Fa tsy idirantsika lalina zay satria efa iaraha-mahalala fa tsy izay rehetra jiosy araka ny nofo no atao hoe jiosy fa izay jiosy araka ny fanahy izany hoe manao ny fahamarinana. Fa n'inon'inona ataonao na hanao be lamba misoratsoratsipitsipika ianao na hanao satroka rabain ianao na hanao inona ianao nefa ny ianao olona mpanota be, olona mpijangajanga be. Mbola ny ataonao ihany no ataonao na manaraka lalàna ianao fa tsy lalàna tsy izy na didy tsy izy, anarana miantso an'ilay anaran'ilay Nahary tsy izy ianao dia zava-poana. Zay no mahatonga ny hoe tompoko, tompoko, fa nanala demonia tamin'ny anaranao zay, fa nanao an'izao zay, satria ny anarana tsy izy, tsy fantatra akory ianareo, tsy fantatro akory ianareo izy, tsy akory hoe fananiny tsy fantatra, fa fantatra fa mbola zavatra diso, zay mahatonga ny ohatran'ny hoe tsy mbola tonga foana ny farany, satria le filazantsara toriana mihitsy no mbola diso, mbola tsy ao anaty, tsy feno tsara le izy. Misy aza moa ny pasitera sasany miteny mihitsy hoe mahalala ny fahamarinana fa kely ihany no omeny. Fa zavatra loza anie zany e. Anjaranao mitory ny fahamarinana dia ny fahamarinana rehetra fa tsy ataonao Jesus business ilay izy. Tsy atao an'izany ny finoana zany fa ny marina dia marina foana rehefa hoe torianao dia toriana daholo izy rehetra. Fa tsy azo atao an'izany ah, de atao fitadiavam-bola ity de atao rakitra fahafolonkarena de hohaniko ity, fa maninona tsy lazainareo lazainareo mpitory ny faminaniana sy ny rehetra hoe ny ny ampahafolonkarena koa nge nazaraina ho an'ny mahantra e, fa tsy natao hohanina irery ihany, misy maro nefa misy ny mpitondra tena sy ny kamboty, fa maninona no tsy omena an'izany tsy zay koa manisa mampahantra an'io firenentsika io. Ohatrohatr'izay le zavatra misy, mbola ho avy amin'izany tsika hoe ahoana ny ataon'ireto ho an'ireto. Ny anarana diso moa izany, raha jerevana raha tsaraina amin'ilay anarana dia hita maro be ilay anaran'Andriamanitra tsy izy na hoe anaran'ilay Nahary tsy izy izay misompatra misoloky. Dia afaka tsaraina amin'ny anarana tetragrama io satria io izany tena hoe fototry ny fiainana eto ambonin'ny tany satria ny dindo dimy, rano, afo, tany, rivotra, afo. Dia izay zavatra izay izany an, misy zavatra tena hoe fantarina lalina dia tena lalina satria mahakasika ny resaka anarana dia tena saro-pady. Maro be nge ry reto ny tena hoe fahotana ataon'ny olombelona e. Tena maro an. Dia efa mivoaka ity anarana ity. Dia aza manao tsinontsinona fa dia hahita loza. Tena miteny an'izany aho. Tena hahita loza izay manao tsinontsinona ity anarana ity an. Tsy azo sangiana io. Tahaka ny miaramilan'i Farao nisangy niady tamin'i Nahary dia nahita loza, levona tao anatin'ny ranomasina. Tahaka an'izay koa ny firenena rehetra na olona tsotra ka manao hoe anona izany dia any anio nge hitanao tsara manao tsinontsinona an'ilay anarana ianao raha vao miteny hoe inona koa ny dikan'izany anarana izany. Fa masina izany anarana izany araka ny voalazan'ny andiany. Vakintsika amin'izay nge ilay any amin'ny Eksodosy toko faha-20 mahakasika an'le inona moa ilay izy? Inona ilay izy? Didy folo. Ahin. Eksodosy toko faha-20 andininy faha-7. Aza manononona foana ny anaran'i Yahweh Naharinao. Hoenti-mandainga moa izany io. Na tonontonona fa tany koa. Tsy tonontonona fa tany hoe tafintohina ianao dia takiny notaovin'ny olona amin'ny anarana efa anarana diso. Izany hoe raha mitory an'ity anarana ity izany isika dia mila averina daholo ny hira fiderana rehetra raha handray an'ireny anarana ireny na manana ny hira fiderana manokana ihany koa. Ovaina. Ny anarana Tompo izay tsy izy. Anarana fanajana Lord, Mon Seigneur, Tompo, ny Amen, ny Amon Ra, ny Shiva. ny Adonai, ny Hashem, ny Bala. Izany zavatra rehetra izany izany dia efa tsy izy izany dia mila supprimer-na izany, mila tena hoe fafana. Dia ohatr'izay a le resaka anarana satria fototra ny famonjena io. Io ange niainga tamin'io anarana io daholo ange ny anarana rehetra nandeha e. Ary tsy misy a anarana tena hoe marina fa tsy io anarana tetragrama io, izay midika hoe verbe izay hoe je serai ce que je serai, je deviendrai ce que je decide. Izay no mahatonga ny hoe devenir verbe être dia rehefa avoaka ilay izy dia HWI na ilay hoe HIH souffle, izy no nahatonga ny olona niaina, zava-boary rehetra rehetra. Ka tandremo lahy. Aza mifanandrina amin'io anarana io fa dia potika a! Tena potika. Tsy misy a arme, tsy misy a fahefana maharesy an'io anarana io afa-tsy ny anarana marina ihany no maharesy an'io fa raha vao mbola anarana diso misandoka sy an'izany dia lazaiko marina dia marina aminareo izy ilay Mesia. Fa tsy manan-kery. Ohatrohatr'izay izany le resaka anarana. Nazanazava moa tsika hoe ahoana ny nazahoana le anarana Allah dia le hoe anarana tetragrama navadika. Dia terena le izy dia lasa Allah. Maro be ny zavatra mbola tokony fantarintsika mahakasika an'io resaka anarana io. Fa Ny olombelona moa izany dia izay no maha olombelona ny olombelona dia ny mahasoa ny vatany, mahasoa ny nofony foana no maha maika fa raha vao voakitikitika an'io dia efa tezitra, voakitikitika dia efa averiko ihany, tsy misy mbola hoe anarana ka tonga tety ambony tany nirahana ka hoe nitsangana tamin'ny maty izany ireo mpaminany rehetra rehetra ireo na Bouddha io na iza io na iza io. Kay maty ka nitsangana ka tena nisy porofo, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, irak'ilay Nahary Ray. Ka zay sy zay ry zareo le izy a, fa mbola tohizantsika fa dia misaotra antsika nihaino a, fa dia manaraka indray a, izay tohiny 6 6. Dia isaorana be dia be isika. Mankasitraka indrindra.